Fota-matory. Nosoratan'i Akora Voasedra. Hovelomin'i Ony Mihajanirina. Vantsoa. Miaraka amin'i Arliva. Les Mecs. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anja Arliva no nanatontosa. Andro fahenina. Iza koa zany mitady ato zany? Ah, misaotra letsy zany e. Ok. Ha? Tovo. Salama Serifetra. Salama. Azafady manelingelina fa ah, tena mbola ao anatin'ny asa tanteraka mihitsy e zany kay. Ah, tsy maninona ka. Salama tsara. Ianao no manao ahoana? Eh, salama ka. Fa i Mioty no marary e. Marary Mioty? Eny ry se a. Taorianan'ilay disadisa tamin'ny lahady iny dia nandraiky narary izy. Zany ve ry se? Hum. Ah, andao re aloha tsika handroso dia any no miresaka tsara e. Ry zalahy ireto koa tsisy resahana. Ka raha tsy mampanina an'i se ndao any anaty fiara e. Sady aho koa mangina tsisy mpanelingelina. Mety izany e. Ndao ary. Mampalahelo ry se ilay zandriko a. Aza ny hadalan'i papa no jerena fa ny fitiavanareo e. Avoty izy ry Fetra. Mba miangavy e. Za ange ry Tovo tsy hoe tsy tia azy intsony akory e. Fa nandini-tena fotsiny aho. Eny e, fantatro mantsy fa raha i Monsieur Rafatro, humm, tsy hiova amin'ny heviny izany mihitsy izy. Manahy re ry Tovo a. Tena aleoko mangina toy izay hiady amin'ny mpanakarena. Dia ahoana izany Mioty? Tena tiako tokoa Mioty. Ary tena tiako izy. Ay, dia andao ary hanainga tsika e. Hanainga ahoana? Fa andeha ho aiza isika? Ho any an-tranoko. Ha! Matoa ry se nandany fotoana nandeha taty alavitra be taty an! Dia misy antony an! Hazavao tsara aloha ry Tovo a! Nanaiky ny fiarahanareo Papa e! Aa! Sarobidy aminy mantsy ny zanany vavy iny, na dia maditra sy bebe loha aza indraindray. Marina hoe? Eny hoa! Ah, ela be izany fa andao hanainga isika e! Any indray tohizana ny resaka. Dia izay sy izay ilay izy ry Fetra. Noho io zanako vavy izay tiako sy mamiko indrindra eto an-tany dia loferiko ny am-poko. Eny tompoko. Zany fitiavan-tenan'le rangahy ty marina. Ok aloha zay ry papa a! Ndao mioty no jerentsika. Ka zao, satria mioty tsy mety hamoy anay mihitsy an, de inoanay hoe ise no afaka hiditra ao. Ka ndana re makao e. Ry varavarana farany ry ny efitra misy azy. Eny ary e! Lasa ary an! Fa dia le tia mihitsy moa izany no izy e! Toa hoe resy izany tsika eo anatrehany. Tena tsy faly amin'ilay zalahy ity mihitsy ny saiko ry Tovo a! Marina e! Ok aloha izay ry Papas, inona ary ity? Ka raha izy ary moa no tian-janakareo, akory atao? Aa, ho hitantsika eo ny tohiny e! Ody ry Mioty a! Mioty a! Ody e! Vohay re fa i Fetra ihany anie ity e! Fetra? Mioty a! Tena feo an'i Fetra izany. Mioty ô! Vohay re azafady e! Fetra ihany anie ity e! Tena feo an'i Fetra izany. Inona koa no ataony aty? Tena Fetra mihitsy izany. Fetra, fa taiza foana ianao? Mioty, andray. Tena azafady akia. Tsy nampoiziko ohatran'izao ndry taty. Azafady akia malala any a. Tia tena loatra ianao. Tsy noeritreretinao akory izay mety ho fahoriako. Fa naninona no dia tsy noraharahiana mihitsy ary Fetra? Ah, ary mioty a. Tsy hoe izany kosa fa natahotra ny mety ho toy ny fiarahantsika. Tena tiako anie ndry ry mioty e. Ary tena sarobidy amiko. Ka maninona ary ny antsoko no tsy mba ndraisinao mihitsy e? Hum? Satria tiako mba samy handini-tena aloha isika. Aoka izay ry Mioty a. Efa nanaiky ny fiarahantsika ihany anie dadanareo e. Eh, raha tsy izany ve afaka haka aty ohatran'izao? Marina hoe ry Fetra? Eny hoa. Andray, misaotra azy. Tena nalahelo be an'lah ny ahy taty ry Fetra e. Ao re fa efa tonga aho e. Ao, vaovao amin'izay aloha ny ranomaso. Zay. Jereo ange le endrika nahafatifaty kely iny lasa simban'le alahelo e. Ary toa lasa nenahena iny ry zandry mioty e. Fa ahoana? Ka efa hoe nalahelo an'lahako. Na ny sakafo ary tsy nohaniko fa tany aminao foana ny saiko. Fetra. Ah, ahoana aky? Aza ilaozanao intsony aho. Eny e, sanatria akia izany. Aina no fetrany antsika ry malala. Misaotra lesy a. Sambatra manana anao. Ary aiza ry zareo? Ao amin'ny efitra fandraisam-bahiny ao izy mianaka. Andao any ary e. Andao ary ko. Ao. Ao tantanako ny malalako. Efa zava-tsara ve mioty a? Ie, hitan'i papa amin'izao moa ko. Tsara kosa izany ko. Fa zao tokoa mioty a. Hoe ahoana ry papa? Tsy izany fa mba te hampitandrina an-dry fotsiny aho amin'ity resa-pitiavana ity e. Tsy azoko ny tian'i papa ho tenenina. Zao ry mioty a. Rehefa mitia olona akia zanako dia aza mitia amin'ny fo be loatra fa mba henoy ihany ny fibaikon'ny saina a. Tsy azoko. Mijery ilay fiarahanareo sy Fetra aho mantsy dia toa tsinjoko eto sahady fa tsy haharitra ilay izy a. Papa. Mioty a! Bandy anie iny e! Ka ho vehivavy indray ary ve ny vadiko ry Papa a! Fa za ve moa niteny hoe vehivavy vadiana e! Mioty a! Betsaka anie ny lehilahy tsara e! Ie, fa izy no tiako. Mbola tanora fanahy loatra ndry ka! Tsy aleo ve akia miaraka amin'i Kevin zanak'i Raoul ireny ohatra, ireny ahay no mba mitovitovy lenta amintsika. Ny endrika amam-bika moa tsy lazaina intsony hum? Fetra ihany ry papa no tiako ah! Efa izy ny safidiko ka ny ankoatran'izay dia tsy ilaiko. Areo papa fa handeha aho ka! Fa ho aiza ndry e? Handeha ho any amin'i Fetra aho. Eny ary e! Fa, fa hono tokoa hoa? Izao papa ah! Papa moa tena tia ahy? Mazava ho azy ry Mioty a! Ko raha tsy tiako ve ny zanako vavy. Hanoro izay mahasoa sy izay mety aminy aho e. Hay. Dia ekeo ary ny safidiko e. Papa ô. Raha te hahita ho sambatra ianao dia avelao izay sy Fetra hiaraka. Ok, manaiky aho. Fa hono tokoa ary Mioty. Hein? Mba lazalazao fohy amiko hoe ny mombamomba an'iny banda nampiova an'i tampoka teo iny e. Ny inona mombamomba azy moa izany no mahaliana an'i Papa? Ny asany, ny fianarana vitany, ny ray aman-dreniny, sy ny sisa sy ny sisa e! Fa ataon'i Papa inona anefa izany e? Oadray re ry zanako ô! Fa aiza ary ndry izany? Olona ho vadiana ve dia tsy tokony ho fantatra izay mombamomba an'azy e? Raha mba fantatrao moa ry Papa. Eny e. Kanefa moa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy ho fantatrao ihany izany. Dry, fa maninona ndry no tsy miteny e? Sa mbola tsy nanontany? Sao dia mba diso fiatoraka kosa ary ity zanako ity e? Humm, fa tsy hampiova ny hevitr'i Papa nefa ny fahafantarana an'izany e. Hum, tsy azoko. Ah, eto am Papa a. N'inona e? Mampalahelo kely anie ry Papa ny tantaran'i Fetra iny e. Mampalahelo ahoana akia? Efa kamboty izy ry Papa a. Maninona tsara? Kamboty? Eny ry Papa a. Eny e, lalam-piainana daholo izany akia. Ka raha amiko tsy olana. Dia namela lova be izany ireo ray aman-dreniny e! Za indray Papa a! Ka marina kosa izany ko! Sa betsaka ny mpandova? Izy irery ka! Tsara kosa izany ko! Saingy malahelo aho nefa milaza anao ry Papa fa. Ny amin'inona? Ny amin'ity fahadisoam-panantenana azo anao. Aza itarina lava be intsony ny resaka ary mioty ah! Izay tianao ambara tenenina. Olona sahirana izy ry Papa a! Sahirana? Eny e! Sahirana kely izy. Hay! Tsy mba niaina tao anatin'izany fahasambarana izany fa vao kely dia efa tsisy ray aman-dreny. Tsy mba nandalo fianarana firy ihany koa. Ry lanitra ô! Fa mivazivazy amiko ve ianao ity ry Mioty a? Tena marina izany ry Papa a! Saingy tsy manakana ny fitiavako azy izany. Efa tsy fitiavana intsony kosa angamba ny anao fa fitserana e! Saingy ianao akory tsy nateraka ny hitsetra. Mioty a! Fa sao dia mba tsy zanako ary ianao e! A! Ka tsy papa ihany ve no tokony hahalala an'izany e? Aza avela mielaka anao intsony ity tanako ity ry Mioty a! Marina e! Fa dia inona loatra re ty nahazo an'ity zanako ity e? Ka tiako loatra izy ry papa a! Tena tiako! Izay indray ianao a! Ty tena zaza adala. Fotamatory. Nosoratan'i Akora Voasedra. Novelomin'i Ony Mihajanirina. Vanintsoa. Niaraka tamin'i Arliva. Les Mecs. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anja Arliva no nanatontosa. Mbola hitohy.